Manolotra anao ny fampalalam-baovao. La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Sardine trésor. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Tratra omaly lehibe ny tambazotra mpanondrana rongony mahery vaika antsokosoko ny tenany izay isan'ny tomponantoka tamin'ny fatratrarana rongony bazaha 9 kilao tao Tomasina ny volana aprily lasa teo. Manandanja hatrany tsy ataon'ny olona mandalo fotsiny ny fankalazana ny fetiny reny ho an'ny androany miavaka ny tontolo andron'ny fiankonany renim-pianakaviana iray izay nanontaniany mpanao gazety. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena mitoy ny fividianana solombavamboaka Eoropeanina 20 ireo firenena nanatanteraka izany tamin'ity androany ity. Nahitana fiakarana tany fandraisana anjara raha mihoatra tamin'ny taona 2014. Ny andinindin'ireo vetra. Alahady fa 4 ny volana May taona 2014 andro fankalazana ny fetiny reny araka izany dia miaraban'ireo reny rehetra amin'ity androany ity. Nanomboantsika ny vaovao dia tsy maintsy ampifanarahana amin'ny fampandrosoana taky ny fitondram-panjakana ny fivoaran'ny postra malagasy. Ino ny votra nandritra ny fanamariana ny tsingeritaona ny IEM sy ny fampahafantarana ny fanamby napetraky ny postra ankehitriny. Yves Richard. Ny fanantsarana ny fandrarana raboly eto Madagasikara ny fanamby napetraky ny postra malagasy nandritra ny fanamariana ny faheritaona ny IEM na ny initiative pour l'émergence de Madagascar omaly ampitomboana avy 9 tany malagasy misitraka izany ao anatiny 5 taona hoy ny fanazavana. Raha nitahan'ny ialako tsiny amin'le teny français hoe bancarisation, izany hoe le fisian'ny olona mamitra vola any amin'ny banky na tsy banky ara fa hoe orinasa mpikirakira vola sahala amin'ny postra malagasy dia 700 ny eto Madagasikara. Isika ny zandry indrindra farany indrindra raha mitahany amin'ity Afrika amin'ny alalan'ity postra monety zany zao dia hitondra ny anjara brikinay zahay mba ampakarana amin'ny fomba faran'izay aingana indrindra io bancarisation ny malagasy eto Madagasikara io. Io zany dia tena atao hoe révolution. Io any hitondra antsika amin'izany atao hoe fanaovana vente en ligne zany fanaova paiement en ligne. Io ny fomba ahafahantsika manao zany hoe paiement électronique eto Madagasikara zany. Asiam-panavaozana ihany koa ny tolotra nahafantarana ny postra dray toy ny fandefasana taratasy hotazonina ny mahasangana ity orinasa mpanjakana ity. Nanomboka tamin'ny taona 2017 nahafantarana ny mpiandry taratasy nampita ny afatra ny mpanjaka ka hatramin'izao. Omaly no tontosa tetsy anosy ny fanamariana ny tsingeritaona ny IEM sy ny fampahafantarana ny fanamby napetraky ny postra malagasy miaraka amin'ny ministeran'ny postra sy ny fifandraisan-davitra ary ny fampivoarana ny atao arakajy mirindra. Izay ny tronon'ireo mpanangana ny IEM sy ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta. Fatratra omaly lehibe ny tambazotra mpanondrana rongony mahery vaika antsokosoko ny tenany izay isan'ny tomponantoka tamin'ny fatratrarana rongony bazaha 9 kilao tao Tomasina ny volana aprily lasa teo. Miantarandriana. Iray volana mahery taoriny nahatratrarana rongony bazaha milanja 9 kilao tao Tomasina izay noentina teratany Sud-Afrikana 5. Tratry ny teo anivon'ny fahatseranana niaraka tamin'ny mpitandro ny filaminana omaly i Lusinga Ada Martin fantatra amin'ny fiantso hoe Papa Freddy ambadiky ny tranginy ary lehibe ny tambazotra mpanondrana rongony antsokosoko. Teto Antananarivo no nahatratrarana azy. Voalohany aloha tratra le tompony tombile zany le mbola valany any tompony rano zay. De 3 jours alohan'izao nazonay ny valainy tombile de Zodane zany dia niazonay koa ny vaty amanjany fa azonay daholo nasema misy ny trano tany Tosy any Vato maromaro zany le trano jerenay taty. Dia zay zany ny findra hotely zareo tany amin'ny Andoharanofotsy
fa fampitadiavana tao mbola tsy hita mihitsy nefa nivady aman-drano ny azonay tao miaraka amin'ny kafozany tonga dia io izy tratratsika io saika nandroso mbola azotsika ihany zany gasy gasy ny vady. Toy ny fanadihadiana ireo miraitsim-kombakomba aminy sy ny mikasika ny misy ireo fitaovana nampiasainy toy ny ilay sambo kely El Condor. Ny fomba fanaovany azy dia manana sambo be dia be izy maromaro dia mitondra n'izy avy any Afrika. Any Tanzania moa zany tena originen'ny drogue hoentiny dia araka ny renseignement azy fa misy moa ny famitorana dia miditra soit any Nosibely izy soit any Majunga dia miparitaka zany aparitany avy eo eto Madagasikara sy amin'ny Océan Indien. Efa fotoana maromaro no tadiavana ny Papa Fredy natalohan'ireny 46 kilona héroïne tratra tany Tamatavy reny efa be ny renseignement ny surveillance natao taminy efa nisy perquisition natao taloha fa tsy dia nanana problème izy tamin'ny justice fa amin'izao zany nisy an'ilay flagrant délit tany Tamatavy iny izay izy mihitsy nitondra an'ilay tomobile raha tadidintsika iny Land Rover noentiny nisy an'ilay valizana prona tratraran'ilay 46 kilo iny izy no volant tamin'iny satria mbola misy ny complice be dia be niaraka taminy mbola miparitaka dia rehefa vita famitorana dia tsy maintsy mitady an'ireo olona ireo koa zany rehefa avy eo ka eto zany dia mbola manetitra foana hoe azo ataony miady amin'ilay izy ny eto Madagasikara tena malaza hoe plaque tournante. Fantatra fa héroïne 20 kilao no niaraka tamin'ireo nokarohana saingy 7 kilao no tratra tao Toamasina ny volana Abrily teo iny. Fiara-miasa tamin'ny mpitandron'ny filaminana sy ny fahatseranana ravavy no nahazoana izo vokatra izao raha ny fanazavana. Aoriany famitorana tao an'i Papa Fredy no alefa eny amin'ny fitsarana andrarà. Izay ivona fa tsy ny eto Madagasikara ihany no nikaroka azy fa hatrany ivelany toy ny tao Maurice sy La Réunion. Eo amin'ny tontolon'ny fanabeazam-pirenena tokana ny hafatra napetraky ny minisitra tompon'andraikitra amin'ny fanabeazam-pirenena absolutoerana entiny manatanteraka ny vinan'ny filohan'ny Repoblika atsahatra ny kaboraraka voakasika izany manokana ny diplôma sy ny fampidirana mpampianatra fanadina. Isan'ny teboka goavana ao anatin'ny vilan'ny filohan'ny Repoblika ny fanarenana ny tontolon'ny fanabeazana eto Madagasikara. Teboka maromaro no asiana fanavaozana amin'izany raha ny nambaran'ny ministry ny fanabeazam-pirenena absolutoerana. Isan'izany ny famerana tanteraka ny vola alaina amin'ny ray aman-dreny sy ny mpianatra. Ankoatran'izay, misy ny atao hoe vaksi-pianarana. Io vaksi-pianarana io zany amin'izao dia misy toromarika vaovao izay nitapahana teo anivon'ny Conseil des ministres sy ny Conseil du gouvernement. Manomboka zao zany azay natao hoe tsy hifanomezitsiny intsony isika fa ny borsan'ny mpianatra zany dia tsy le borsa tonga 3 volana, 2 volana, tsy eo koa iny. Fa hiezaka ny ministera hanome anareo zany hanome ny université satria ny université no tantana ny borsa sy ny équipement ary ao anatin'ny fitantanana mangarakara nanaovan'ny université an'izany ka ianareo zany amin'izao manerana ny Madagasikara dia toromarika no nomenan'ny président tokony ho fixa ny daty fandraisany bourse-ny mpianatra. Ka manomboka izao ianareo dia isitraka ny internet izay anisany lesika ka tsy ahafahantsika manatanteraka ny système LMD. Tafiditra ao anatin'izay fanatsarana ny tontolon'ny fanabeazan'izay hatrany, entitra ny minisitra ny amin'ny fanafoanana ny gabraraka rehetra amin'izany. Direktera roa hoe mangalaky 2500 francs tsy magnano fa raika roa moa hoe mangalaky 7500 francs zao raha manao akory hoy aho zany no resaka ka noho izay zany iarahantsika midinika ny vahaola anatany fa tsy misy intsony ny fakana vola fa ny fampianarana dia fampianarana ataontsika maimaimpoana satria zanam-bahoaka ireo ataontsika ireo. Nitotosaina ho Malta ny Majanga ny fametrahana tamin'ny fomba ofisialy ireo talemparitra ny fanabeazam-pirenena atao amin'ny faritra Betsiboka, Boeny, Melaky ary Sofia.
tonga tamin'ny fotoanany dokavarotra isika aorianan'izay natatsika ny asa soa nataony Miss Mister amin'ny Malagasy avy any Frantsa sy ny resezezaka ny rahana tamin'izy ireo eo ihany koa ny androany dia ny fankalazana ny fetiny reny rehefa avy eo ary. Sardine trésor, sardine matisha ube. Mety bera miaraka amin'ny salady, mofo, na hoe atao goûter ny ankizy. Sakafo rehetrarehetra e. Hasoandrala ela miaraka amin'ny tsakitsaky. Sardine trésor, qualiténazy ao tsara. Riche en oméga. Ilaina be rehefa mifety indrindra moa fa miaraka amin'ny fianakaviana. Sardine trésor, amin'ilay tiako be. Maman branchée, maman connectée. Vos selfies au bout des doigts avec le Infinix 4G. Le Infinix 4G est doté d'un capteur d'empreinte digitale et c'est à seulement 169 000 arrières. En plus, à l'achat du Infinix 4G, la Telma Watch est offerte. Rendez-vous en Telma Shop. Bonjour. Bonjour. Je suis en poudre à mon sachet, dans la riche en vitamine C. Bonjour. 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 Mon patanzaka, zem suta samba samba cha. Bonjour. Bonjour Nariwe. Bonjour. Bonjour. Maru karazina gu amnas, sarabata zamyan amnas. Jitika diabet. Bonjour. Veneto amin'ny fampalalam-baovao isika. Anampin'ny sokajin'olona marefo eo anivon'ny fiarahamonina ny solotenan'ny Miss Mister Malagasy avy any Frantsa. Fitaovam-pianarana samihafa no natolon'izy ireo tamin'ity androany ity teny Ambohipotsy Yves Richard. Ny fanampinan'ny sokajin'olona marefo eny anivon'ny fiarahamonina ny afatry ny solotenan'ny Miss Mister Malagasy any la Frantsa mandritra ny fitsidiany amin'ny Madagasikara. Fanolorana fitaovam-pianarana ho an'ny akany fitaizana zaza Kambody teny Ambohipotsy no nentin'izy ireo nanamarian'izany. Ny afatra hoe miainga avy amin'ny fahavonona ny tsirairay io malagasy rehetrarehetra na aiza ianao dia tokony ho vonona androso aloha dia vonona hitondra ny anjara birikiny. Ny rehetra zany concerné satria za izao tanora daholo zao no anatin'ny mpandeha ny hetsika karakaranay. Zao zay dia efa mampianatra an'ireny tanora ireny hoe anjarantsika rehetra ny manala Madagasikara fa tsy andran'ny rekarabelantsika hoe vazaha sy ny sisa fa tsika ihany tokony anarina an'io dia indrindra tsika diaspora manana andraikitra. Mazava ny afatra natsipy misy malagasy ireo zaza Kambody biaziny eto. Afaka ny mihoatra amin'ny fiainana ny rehetra rehefa manana ny fahavonona sy ny fandavan-tena hoy ny fanazavana. Afaka miainga ambany dia mitonga ambony ohatra, tsy voatery hoe Kambody izao dia hoe tsisy avenir ohatra fa misy avenir daholo ny zaza rehetrarehetra. Manana ny chance sy ny anjara daholo ny ankizy rehetrarehetra, tsy voatery hoe ny ankizy afaka ihany no afaka manao misy fa ny ankizy rehetrarehetra dia afaka manao misy satria ny misy dia tsy ny atanatany sy ny anjara-bika ihany fa ao koa ny atsara-po ary tsara toetra sy ny fahaizana. Afahana manova zavatra maro ny fanampiana sy ny fandraisana andraikitra ny tanora toy izao. Ohatra tsara azo omeny ireo zaza Kambody 2.7 mianadahy biaziny eto izany hoy ny fanazavana. Misy tanora ilay ankizy tazaina eto dia mahatonga ny ankizy miezaka zany amin'ny fiainana hoe ho filamatra zany izy mianadahy, ho filamatra amin'ny fiainana, amin'ny fianarana, amin'ny zavatra nataony, amin'ny lalana lehany dia mba ho filamatra amin'ny soa zany ny ohatra tsara ho an'ny ankizy. Ao anatin'ny 10 andro no anatanterahany solotenan'ny Miss Mister Malagasy any la Frantsa ny fitsidiany eto Madagasikara. Ankoatra n'Antananarivo sy Toamasina
Itodohan'ny mahajanga ihany koa izy ireo anantotosa izay fanampiana ny mpiarabely izay. manambahiny sampana fampalala amin'ny vao amin'ny ity alina ty tsy zany fandriamatolotra Sam Ralantoarson izay filoha komity mpikarakara ny misy Mister Malagasy any Frantsa ihany miarabanao tonga soa eto amin'ny plateau an'ny Cultivé fantanina voalohany apetraka aminao hoe afaka lazalazana hoe mombamomba an'izany hoe misy Mister Malagasy izay karakarinareo. Miarabanao Andriamatoa Lalana David dia miarabany mpiterin'ny Cultivé ny misy Mister Malagasy dia fikambanana sady mpikarakara hetsika mikarakara ny fifidianana olona tsara sy mendrika zany isolo tena ny malagasy ny diaspora any Frantsa aloha izy amin'izao fotoana izao zany no mipetraka. Ary ahoana no mahakasika ny hoe inona no nivinanareo amintsika amin'ny teny izao? Efa nanomboka tamin'ny taona 10 ny misy Mister Malagasy zany hoe misy fifidianana isan-taona izy io dia manana solotena izahay. Tamin'ity taona ity dia misy olona voatendry anankiroa zany isolotenanay dia tonga anao Asasoa eto Madagasikara zay mandritra ny 10 andro. Nanomboka tany Toamasina, tany Brickaville, Ampasimbe tamin'ny alakamisy teo dia niverina zahay omaly ary androany zahay tao amin'ny Topaza dia tsainy Ambohipotsy rahampitso zahay hoany mahajanga alohan'ny verenana any Frantsa. Inona daholo no asa soa ataonareo eto Madagasikara amin'izao satria raha fahafantarantsika amin'izao vao voalohany nareo no tonga teto Madagasikara raha ny fahafantarako anazy. Taorianany 10 taona zany sambany zahay tonga eto Madagasikara hanao asa soa dia ny ankizy no nisafidiana manokana zany hanaovana asa soa. Sekoly EPP any Ampasibe nanolotra fitaovam-pianarana zahay dia niarana sakafo tamin'izareo tamin'ny alazoma teo. Dia androany niarana sakafo tamin'ireo tsy manana ray aman-dreny intsony zany ary amin'ny talata any Mahajanga dia mitovy ihany ireo kambotsy zany hiaraka hisakafo aminay sy hanolotra fitaovam-pianarana zay sy kilalao. Amin'ny resaka fanampiana moa fanampiana egal tsy maintsy misy hoe vola tsy maintsy ho ampiasaina ao anatin'izany manahoana kosa mahakasika an'izay hoe vola aminareo hoe nareo ihany ve no mianto tena sa hoe misy manohana? Ny comité zany no miantoka ny déplacement zany hoe ny avion sy ny hébergement. Ny hébergement iarahanay miasa amin'ireo hôtely maro samihafa. Be dia be ny mpanohana anay zany amin'izao fotoana izao na hôtely io na restauration na transport. Ny vola voangonay kosa no hividianana an'ireo fitaovam-pianarana sy sakafo hoentinay mitety an'ireo faritra anankitelo ireo zany. Ary mahakasika ny hoe fantatsika mantsy eto fa misy eto Madagasikara sady niteraka resabe tanatin'ny tapazotra serasera-tany ny resaka hoe misy ny hoe misy Madagasikara dia nareo koa matiny hoe misy malagasy tsy mifanitsaka ave ireo toeran'ireo misy ireo hoe malagasy manokana satria izay niteraka resabe tanaty tapazotra ianao tonga eto toerana eto zao aloha tonga dia anontaniko mivantana. Atao mazava tsara zany fa ny anaranay misy malagasy izay zany efa misoratra any aminay zany io misy malagasy io événement any diaspora malagasy any Frantsa amin'izao fotoana izao izy Europe satria le firenena manodidina ny Frantsa zany efa mandray anjara daholo ankoatran'ny tanan-dehibe ao Frantsa dia mandray ao anjara ao Italia sy ny Allemagne. Io ilay hetsika any Frantsa efa mifampiresaka moa izay sy misy Madagasikara ofisialy hoe mba tsy hifanitsaka mazava tsara io entre anay hoe zahay eo anivon'ny diaspora fa zareo eto Madagasikara zany fa zay tsy hanitsaka mihitsy ny misy Madagasikara ny tena Madagasikara zany. Tsara ho fantatray ahoana kosa ary ny afatra tianareo ampitana ho amin'ny malagasy diaspora sy ireo malagasy eto tanindrazana? Ny afatra dia tsotra hoe tia sambany tia etika ataonay ity zany ary ito io premier pas fotsiny ty zavatra ataonay ity. Izy mianadahy zany hoe ny ambassadeur sy ny ambassadrice efa hitanareo mandehandeha any izay misolo tenanay dia ny safidy manokana ny Madagasikara, safidy manokana an'ireo Toamasina sy Mahajanga anaovana asa soa. Ny afatra ampitanay dia hoe anentana ny malagasy rehetra, anentana ny malagasy any Frantsa rehetra mba hizara, mba hanampy
ary marobe ny nanoana anay isaorana tena isaorana satria misy koa ny orinasa eto sy ny olon-tsotra manampy satria mahita n'le zavatra ataon'reto tanora reto ny zavatra lazaiko anao hoe any frantsany somary sarotsarotra ny fikambanana raha anakona don zany zay tsy miteny hoe mora ho anay fa zareo zany fantatr'olona any eo anivon'ny diaspora dia manararoatra zany zay ampita hafatra hoe ndao anampin'ny zaza malagasy aloha fidinay tamin'ity taona ity fa mety sembana amin'ny herintaona ho hita eo arakarak'ilay demande tonga any aminay zany. Ankatrana ianareo ny vahiny teto amin'ny sampana fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity dia mirarisoa anareo tonga lavilavitra kokoa no amin'izao fotoana izao. Misaotra anao ary misaotra ny Gold TV sy ny ekipany nandray anay sy nanasa anay. Misaotra tokoa. Zay ny amin'iny fa manan-danja hatrany tsy ataon'olona mandalo fotsiny ihany fankalazana ny fetin'ireny ho an'ny androany niavaka ny tontolo andro ho an'ny akamaroan'ireny izay nanton'ny mpanao gazety Papiona Rakotoarson. Tsy latsa-danja ho an'ny akamaroan'ny olona ny andro androany fetin'ireny andro miavaka ho an'ireny rehetra raha ny fanazavana. Raha amiko manokana zany ny fetin'ireny tena mbola hita mihitsy ny mampiavaka azy ary tena ohatrany hoe iangarana zany ny fetin'ireny tsy hoe midoka za fa tena hitako mihitsy zany zavatra zany ary hita hoe manana fialonana kely aza ny ray satria hoe nahoana ohatrany hoe raha amin'ny fetin'iray ohatrany tsy dia henoheno loatra ny anay nefa rehefa aminareo dia hita hoe miariary be tsy eny rehetrarehetra eny vao fomarainy ny ankizy dia nanolotra cadeau miarahaba hoe nitratra amin'ny fetin'ireny tena miavaka tsara mihitsy satria hafa ihany zany reny zany dia atolotra ho an'ny reny rehetra zany mirary soa ho an'ny reny rehetra. Ankilan'izay isan'ny nampiavaka manokana ny fankalazana ny fihetsika madinidinika nefa mandona fo izay nasehon'ireo zanaka. Samy niezaka nanao izay nahafaly ny azy ny tsirairay raha ny fanazavana azo. Za zany fomba maraina dia niarahaba mamanay dia nanome cadeau. Nandritry ny herinandro ambony foana goteaka. Dia nanomana cadeau anazy. Mahafinaritra be rehefa fetin'ireny magnomana cadeau ho an'ny mama anay moa efa tsy manana mama koa dia raha vavy mamako no ataoko solon'ireny dia mividy cadeau anazy. Ny anazy zao efa ray volana aloha ny atonga ny fetin'ireny no nagnomanako cadeau ho an'ny mamako. Cadeau nividiko poketra dia gâteau zay no vidiko ho an'ny mamako. Ny reny manana toerana miavaka hatrany eo anivon'ny fiarahamonina indrindra ho an'ny malagasy noho izy ireo heverina ho nahitana masoandro sy mizaka ny mafy hatrany noho izany. Fatotosa omaly ny famaranana ny maman super chef fifaninana izay nikarakarain'ny Gold TV FM amin'ny fanamarihana ny fetin'ireny izao Papiona Rakotoarson. Ny farana omaly lalao maman super chef taona 2024 izay nokarakarainy fahitalavitra kolo ho fanamarihana ny fetin'ireny. I Ramatoa Farasoa no nandrobaka fandresena tamin'izany fifaninanana izany. Ny voalohany amin'ity maman super chef ity zany hoe tamin'ny zavatra kely fotsiny zany no nahitana hoe izy ny voalohany dia izareo dia alefasy kosa dia i maman Farasoa. Lela vola ray tapitrisa ariary no azo ny tipandresy. Tsy aivina fa fifaninanana fanehoana fahaiza-manao amin'ny resaka nahandro no ny faninanana tao amin'ity maman super chef ity. Dia zay mamarana vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany soafa tsara atao.
aminareo e efa hoe bonjour maro karazagna go aminazy tsara loatra za miala aminazy zitsika jiaby e bonjour. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. La 4G Batelma vous a présenté Ny Vavao. Sardine trésor. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao.